SF Radio. Vahaolana tsiambaratelo, tantara indray mihaino, nosoratan'i Babatry. Ireo mpilalao, Ny Ony, Boni, Saholy Malala, Alain. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Gaston Randriamanalina. SF Radio. Hay ve efa ato ianao e? Ha, dia tsy reko mihitsy re ny nidiranao ka. Mhm. Fa angaha hono tsy niasa izato izy e? Niasa ka. Ah. Mafimafy ny fiandrasan-draharaha alina ka nahazo alalana nivoaka aloha. Sady tonga aloha ihany koa ny mpanolona i garde tao e. Tsara lehibe marina nareo an. Dia ahoana? Ho alainao izany Fitia sa. Fa avelao kosa aloha mba hiala sasatra kely ka. Ee, vao alina koa anie izy ny tany e. Mahasosotra raha vao maraina io sahady dia alaina. Fa tsy dia mampisy olana amin'izy roa loatra ve aloha ity fandehanan'i Fitia any amin'izy mivady matetika ity ry Nanja? Ka tsy za anie no mandefa azy any fa i Anja sy Tsiresy mihitsy no maka azy mila ho isan'andro eto e! Za koa tena tsy hitako izay ataoko. Ka sao dia manetsika alahelo be azy mivady loatra ny fahitana an'i Fitia lavo eo anatrehany? Asa re! Tokony ho zarina hiaina ny anjarany izy e! Tsy ho eo foana ange Fitia e! Ee! Avelao aloha re handeha amin'izao e! Tsy manana eritreritra an'izany izy. Ary tsy dia tena i Anja loatra koa anie no tena mitapikitra amin'ny fitia fa i Tsiresy e! Na izany aza akia. Ee, fa hono tokoa ahy e! Ahoana akia? Mba misy fanantenana ihany ve hono ny mbola hiterahan'i Anja hoy Dokotera Léa? Raha ny tena marina hoy Dokotera tamiko dia tsy misy olana loatra ny amin'i Anja. Hay! Afaka manome taranaka tomombana tsara izy. Fa tsy resy no misy olana somary goavana ihany. Fa ahoana kay? Tsiambaratelon'ny asa ka hum tsy dia azoko atao loatra ny manazava aminao. Fa amin'ny maha vadiko anao fotsiny aho, ary indrindra amin'ny maha kambana amin'ny rahavavy anareo sy Anja no ilazako izany aminao. Dia inona ange ny vahaolana amin'izany ry Haja e? Miandry fa mbola eo am-pitadiavana vahaolana ny Dokotera Léa sy ny ekipany e! Ndry, mampalahelo izany ry Haja. Tena mampalahelo. Fa izao e! Eny akia. Mandehana ianao rehefa avy eo maka an'i Fitia any a! Za aloha mbola hiantsena kely. Dia atao ahoana aloha izany Fitia amin'ity ianao handeha hiasa sahady ity e? Ee, ka mandra-pahitantsika ankizy hanampy aloha dia efa mba nifanaraka tamin'i Anja aho e! Hoe alefa eny foana izy ny atoandro dia i Anja no mikarakara azy. Izay ko! Tena matahotra mihitsy ary Nanja ka! Maninona e? Sao dia handratra olona loatra isika ireto e! Sady ohatran'ny tsy dia azoazoko loatra indraindray ny fihetsiky tsy resy a! Ianao koa angamba ange dia manana eritreritra hafa mihitsy ka! Tsy misy an'izany akory. Ody e! Iza koa ary izany? Ah, mandroso? Ha, ary vao amin'ny firy izao dia tonga sahady koa ny mpaka ny fitia ry Tony e! Haka ny fitia mihitsy ny diako io e! Nanja koa mbola variana any an-tsena any dia tsy andriko. Ka i Fitia anie mbola lasa nentiny tsy resy nandehandeha any amin'ny namany any e! Tena miala tsiny aminareo mivady mihitsy fa lasa fahasahiranana ho anareo tokoa iny zaza iny a! Hay! Aiza koa no dia hoe fahasahiranana re ry Haja a! Tena manome fifaliana ho anay aza izy a! Hitanao ihany re ireny maso anay ireny e! Saoranay ary sy nareo mba hoe mafy an'i Fitia tsindraindray mba hoe hanala ny alahelonay re e! Ka toa tena mihanta sy miraiki-po aty aminareo mihitsy ilay zanakaiko o! Dia matahotra ve ianao fa hoe sao dia tsy hitodika any aminareo intsony Fitia? Ah, ah, tsy izany fa manahy izay sao manahirana loatra Fitia ko. Ihaja, hmm? i Fitia anie izao no kofehy mitazona ny tokantranonay e! Mba miangavy re, aza saromana rahona aloha ny fifalianay e! Zay kosa angaha moa manana eritreritra ny hanaisotra azy aminareo e! Fa ny fanahiana no mampiteny an'izany re a! Sady aza dia mbola manary toky ny amin'izany fa mbola eo am-pitadiavana vahaolana ny mpitsabo ny amin'izay mbola hazahoanareo taranaka. He! Raha ny amin'iny ry Haja, efa ohatran'ny nionona e! Efa nazavain'ny dokotera Léa tsara ny tena fototry ny tsy mahavanona ny taranakay sy tsy resy. Ka manao ahoana anefa ny fandraisan'ny tsy resy ny resak'i dokotera? Hum! Fa angaha moa dokotera samy vatana amin'ny tsy resy e? Zany ve? Zay, za anie no resahana e! Dia izaho ihany no misafidy izay fotoana hitako fa mahamety ny hilazana izany aminy. Dia efa niresaka izany nareo? Ah, tsy, tsy mbola sahy e! Zany ve? Hihaja, ampio re ahy e! Efa manao izay azonay atao mihitsy nge izay e! Mahareta moa e! Aza mbola vantanina aminy mihitsy aloha ny resaka fa fadio marina tokoa ny fotoana hilazanao azy an'izany a! Fa hono hoa ry Anja? Ahoana izay ry Haja? Efa niresahanao an'i Nanja ve io resak'i Dokotera Lia taminao io? Tsy mbola tafaresaka mihitsy izay e! Fa isaky ny hiresaka anie dia mipoitra tampoka foana tsy resy e! Saika ingavy aminao ary Anja hoe Hoe ahoana? aza milaza n'inon'inona amin'i Nanja aloha ny momba an'io vaovao io ianao a! Ka hitanao ihany anie ny mampiray fo anay roa e! Dia ahoana moa no tsy hilazako ny marina aminy e? I Haja, tsy vitan'ny hoe mpirahavavy fe mpirahavavy anie izay sy Nanja e! Fa kambana mihitsy! Eny e! Fa fiangaviana ny ahy e! Mety hanampy anao mihitsy ny fitazonantsika telo an'iny tsiambaratelo iny aloha. Hita ihany ny fotoana hanambarana azy ireo ny marina any aoriana kely any e! Fa inona no mampanahy anao e? Tsy matoky ny vadinao ianao angaha? Aa, tsy hoe tsy matoky azy aho, fa tsara raha mba za sy ianao ary Dokotera Léa ihany aloha no hitazona an'ity resaka ity. Fa ianao ve mihevitra fa i Dokotera sy Nanja dia tsy hiresaka? Mpinamana be anie izy roavavy ireny ry Haja e! Ka i Léa mihitsy aza no namepetra ahy tsy hiresaka an'ity zavatra ity amin'i Nanjako. Fa mbola misy chance ve anefa e, an? Akaro ny fanantenana ry Anja a! Tsy maintsy mitady vahaolana isika ary manantena fa hahita. Misaotra na dia izay fampiakarana herin-tsaina izay fotsiny aza e. Ary raha ny fitazonana tsiambaratelo an, no apetiny atao, hiezaka ry Haja hifehy ny vavako a, ary koa hitazona ny fihetseham-poko a. Fa tiako koa ny mampiasa saina kely e. Ahoana? Ohatran'ny mangingina tsy dia bebe resaka amiko intsony izany hoa tsy resy. Ohatran'ny mandosindositra izany ary. Aha, aza dia raisina amin'izany re e. Izany no hitako. Meteza kosa anie ianao eo amin'ny toerany e! Zokinareo dimy taona ny fanambadianay, ny anareo indray ity ny zanaka jereo! Ka lahatr'Andriamanitra ve azontsika itifiana ry Anja a! Marina izany e! Fa amin'ny maha olombelona aa, very ihany ny hevitra e! Ary hono hoa? Ahoana izay? Manao ahoana izao ny fifandraisanareo? Hatreto aloha an! Dia tena mbola tsy hitako izay fiovana e! Mbola i tsy resy be fitiavana, tsy resy mandefitra, ary tsy resy tia ny ankohonana aloha no hitako hatreto. Ianao kosa manoloana an'izao toe-javatra izao, manahoana ny toetranao? André! Hafahafa ange izany fanontanianao izany ry Haja e! Manontany aho ko. Aiza indray aminao an, no hahita vady be fitiavana toy iny vadiko iny? Fa inona aloha no mahatonga anao hanontany an'izany ry Haja a? I Anja, Ilaina ny fahalalana an'izany satria hifanampy isika. Ianao aza no angatahako mba hilaza tsy tapaka ny fifandraisanareo roa amiko, mba hahafahako manampy anareo ihany koa amin'ny lafiny maro. Eny e! Misaotra anareo sy dokotera aloha ny amin'izay e! An, fa Aleo aloha handeha kely amin'izay ry Anja fa miverina eo aho rehefa tokony haka ny fitia fa manjary mahasosotra amin'ny tsy resy ny fahatongavako aloha be aty a! An! Veloma ary aloha ianao e! Eny ary e! Ndao ary ry Haja dia veloma ary e! Ndry! Ary tsy i Anja ve ity mitondra ny fitia ity e? Ha! Fa nankaiza i Haja le nilaza hoe ho any niala aloha be teo, nilaza haka ny fitia? Aiza akia ry Nanja? Mandroso e, aty an-davarangana akia! Ndry, fa nankaiza akia i Haja no indry indray no misahirana manatitra ny fitia aty a? Ka niaraka teo ihany anie izay telo mianadahy e! Ay! Fa izy roa lahy no nandeha lasa nisotro zava-pisotro ery ananonanona ery e! Ah, dia nilaozanay akia! Ary inona koa ary ity mampikorapaka an-dry ity ry Nanja? Ah, taitra aho mantsy ko! Efa ela i Haja no niala teto hoe haka ny fitia. Ary mba fomba avy aiza indray hono ity hoe miara-misotrosotro-ndry zareo? Fa maninona kosa akia? Asa ko! Ka tsaran-dry aza ve izy mirahalahy mba mifanaraka e? Zany akia efa tena very hevitra mihitsy ny amin'ny tsy resy e! Tena tsy mifehy an-dry izany Nanja a! Aha, aza mora kivy akia! Tohano tsara fotsiny izy. Ary. Azafady amin'ilay teniko teo e. Tsy maninona. Nahagaga kely ahy fotsiny mantsy ange ilay izy e. Matetika Haja no mitaraina amiko ny amin'ny fiatahan'ny tsy resy aminy. Ka meteza kosa ange ndry ao amin'ny toerana e. Jerena ianareo, salama, bolangina ery fitia. Nenay ange akia ka Efa zaza telo izay no tsy azo e! Hay, io indray! Malahelo Aoka akia fa diso aho. Ah, aza mamofoha an'izany moa e! Ny ho avy banjinina fa mbola tanora ange nareo e! Mbola misy fanantenana tsara ho anareo, izay no nolazain-dry zareo dokotera. He, raha mba velona teo mantsy akia ireo zanako ireo telo ireo a! Efa mba nitsotsotra anie aho ohatr'izay ry Nanja e! Nanja hoa! Ok izany ho'a e. Fitia ô! Fitia! Oui maman! Mba alao kosa akia aloha ny akanjo vao milalao a! Ao, ary alao amin'izay koa ilay bakolao fa mafana be loatra anie ô! Neny Anjo ô! Ahoana akia? Mbo alao kely ireto azafady. Eto aty amin'ny maman e! Mihanta loatra amin'i Neny Anja mihitsy ndry a! Hum! Mihanta amin'ny maso Neny ô! Aa, eto aty ary e! Aa, aza ataon-dry an'izany kosa akia ny zanako a! Nanja, tokony ho zarina ihany akia mba hialany ity bacolon ity fa efa mafana loatra akia ny andro a! Izany ve? Zay! Ary mandehana amin'izay milalao e! Ka hitan-dry, tsy mbola zakan'ny fitia mihitsy ilay esoeson'ny ankizy amin'io tasy be io amin'io ranjony io anie e. Izany? Efa saika tsy hety hianatra intsony mihitsy ange izy ange indray andro izay e. Dia voatery izahay manafinafina azy eo aloha. Mampalahelo tokoa aloha e. Lalina koa ange akia ity fipetrak'ity tasy be amin'ny tongony ity e. Izay manko ange. Sady ilay izy an, Mainty sy mitovy amin'ireo le hoditr'omby ireny mihitsy ity no tena manahirana aminy. Dia nitovy tsy nisy valaka tamin'ny an'i Haja ange e! Saingy he, izy lehilahy dia mora ny manafina azy tany anaty pataloha lava tany. An, fa dia ratsy fipetraka mihitsy akia izy ity an! Raha tsy efa hoe lehibebe tonga saina izy io izao an, tsy ho zatra mihitsy ny fisian'io. Isika izany izao ange no tokony hoe Andaman saina sy manazava aminy tsikelikely e! Ka hoe i Haja koa aza anie hono tamin'ny mbola kely efa tsy nianatra iray volana mihitsy e! Impiry niova fianarana hono izy hozy ny mamany. Mba tafita tamin'ny fianarany ihany kay le vadiko ny farany. Fa dia tena toy ny le hoe hoditr'omby rapetaka ireny tokoa ange kay le izy ity e! Mahavariana. Hono hoa, fa ny ray aman-dreniny izany nahazoany an'izy io? Ny ray aman-dreniny aloha tsy misy e! Izany ve? Fa ny dadabeany no nolazain'ny mamany hoe nisy, dia i Haja sy ny zanany izany izao. Eh, dia tsy haiko aloha ny fanazavana ara-tsiantifika fa ehe, atrehana fa efa mipoitra aty amin'ny zanany koa izato izy ko. Ah, shh! Aoka aloha izay kia fa jereo anefa ity e, mailomailo be izy. Hum! Nasiany bandraiky iny tongony a! Hay loza tsika roa koa ty. Eh, avelao izy hilalao any fa tsy maninona izany iny e. Fa hono tokoa aky, misy fanontaniana kely manitikitika ahy. Izany? Anontanio haingana ary fa ohatry ny efa mahatazana azy roa lahy anie aza izany e! Tsy tiako mantsy lazaina hoe mahita resahana foana tsika roa. Aiza! Mbola lavitra ireo e! Fa mba inona marina hono ianao akia no nisarahan'i Tsiresy tamin'ilay vadiny voalohany iny? Hum, ka iny an, raha ny fazahoako azy sy ny fitantaran'i Tsiresy dia ohatran'ny hoe le madame mihitsy akia ny niala fa tsy Tsiresy a! Dia tsy fantany fotsiny izao hono fa dia iny koa moa izy lasa nitsoaka any an-dafy iny fotsiny e! Dia izay ange akia no nanamora ny divorce-ndry zareo e! Hay ve e! Ataoko dia. Inona indray, inona indray ny ndry? Nahita ndry izy dia nariny ny vadiny. Han, ndray kosa akia, ndry kosa e. Efa nisaraka kosa akia ry zareo vao mifanena izay sy tsy resy a. Dia ary inona koa moa nanapoiran-dry an'izany resaka izany e? An? Sa Heverin-dry fa sompatr'olona a! Hay indry koa! Efa hoe mba fanontaniana maneloelo ny saina fotsiny ireny fa tsy misy tokony hifandraisany mihitsy izany. Gaga mantsy. Ohatran-dry mba liana amin'ilay hoditr'omby maniry amin'ny tongotry ny vadiko sy ny zanako io. Hay moa! Aa! Dia ajanony any indray ary iny fanontaniana adala iny ka! Ohatran'ny mitady hanahirana ahy izy izany. Sady, eh! Eh! Sady ireto koa ne ndry f'efa niditra ok Eny izany. koa. Mandroso aty ary aloha ianao fa tena reraka ny saiko ry Haja. Fa nisy inona e? Mijaly aho ry Haja. Mijaly ahoana ianao? Ah, ataovy re sy anatasinareo atao mba hanampiana ahy e. Ho rava angamba ny tokantranoko raha izao no mitohy. Mhm. Mangina aloha ianao ry Anja. Tsy misy azoko mihitsy izay zavatra lazainao. Fa nisy inona ary nahoana no korontana be ohatran'izao ato? Mivadika tsy resy ry Haja. Mivadika ho ahy tsy resy. Fa naninona no tsy resy? Mamo tampony izy tato ato vao miditra ny trano a. Lasa mifarilavo re le vadiko e. Tsy misy fiainana vanona intsony mihitsy ato aminay re. F'inona no hitanao mety nampiova azy tampoka teo e? Mamoy fo izy ry Haja. Feno, feno hono ny kapoakany e. Tsy misy tia azy intsony hono nareo a. Ah, ndray. Dia maninona koa hono a, tsy nalefanareo taty intsony mihitsy fitia. Izay mba any kilalaoany sy fanalany ny alahelony. Fa angaha tsy nazavain'i Nanja anao fa tonga tao ange Neny e? Ary sarotra be kosa no hanaterana an'i Fitia aty satria eo izy mba hikarakara ary Fitia mihitsy no alehany aty. Sao dia anareo kosa no tsy famarafara tsara e! Ny tena loza anie dia izao e! Nisy inona koa? Tsy mbola niditra ny trano izy hatramin'izao aho. Tsy fantatro na mandry an-tatatra aiza na amin'ny farina aiza. Naninona kosa ary ianao no tsy mba nampandre anay an-telefaonina e? Raha nivoaka ny trano tato fotsiny izy an, tokony efa mba niteny ianao. Mba hita izay nanarahana azy. Ka iza moa re no nanapo hoe efa ara-tsy fidiana hatrany iny fifamaliana kelinay iny? Tsinontsinona akory anie izany mihoatra amin'ity olana be atrehanay ity ry Antsa e! Dia lasa aiza ary hono izy e? Kanefa ny ray aman-dreniny any an-dafy daholo. Ka izay indrindra, izay no tena mampieritreritra ahy izay. Ampio ahy Antsa a! Izao e! Ampio ahy e! Milamina aloha ianao a! Tsy very izy ary tsy maneno tsy maninona raha zany. Mety ho eny amin'ny tranon-dray aman-dreniny fotsiny izy. Sao dia nisy zavatra hafa kosa fa tsy dia resaka tsy fahatongavan'i Fitia taty loatra no tena nampalahelo azy e. Hum. Ka inona indray moa e? Afa-tsy ity tsy fahazahoanay taranaka ity ihany e. Mianja, mampalahelo ahy ianao. Manana vahaolana iray izay aho e. Ary mila antsika sy ianao hifampiresaka azy tsara. Izany ve? Indrindra mila ny fifampitokisantsika sy ny fifankahazoantsika sy ianao tsara mihitsy ilay izy. Ihaja, raha hampiverina ny fiainan'ny vadiko amin'ny laoniny an, vonona re aho e! Tsara izany. Ny tsy fahazahoako zanaka mihitsy anie ry Haja e! Efa mionona aho Fa ny hamoy an'i Tsiresy kosa aa tsy ho zakako ka, tsy ho zakako mihitsy re a! Aza mampiova n'inon'inona amin'i Tsiresy ianao. Ataovy izay hanambatambazana azy. Handresy lahatra an'i Nanja a! Mba handehanany fitia aty rehefa faran'ny herinandro. Izany e! Fa hono ho'a e! Ahoana hozy izy aloha Dokotera Léa e? Hitako fa tsy ho sitrana mihitsy ne tsy resy raha tsy misy zaza ato an-tokantranonay roa ato e! Zao e! Ahoana? Tsy maintsy miresaka mialoha amin'i Dokotera Lia aho an! Ka raha vao vita ny resakay dia miantso anao mangingina aho. Ampitaiko aminao ny vahaolana amin'izay fotoana izay. Izany? Ka, kanefa hoa, araka ny teniko taminao teo dia aoka mba ho tsiambaratelontsika sy Dokotera Lia irery a! Avotra aina izy ity. Fa inona re izany Vahaolana tsiambaratelo lazain'i Haja izany e! Sanatria ve dia hoe hangala-jaza sa hanao fisolokiana goavana? Andriamanitra o! Ampio re mba tsy ho tafiditra amin'izany izay e! Fa nisy inona tampoka ho'a no toa tsy miteny intsony ianao e? Tena lasa saina amin'le vahaolana lazainao aho ry Haja. Hangala-jaza ve isika sa hisoloky olona? Fa raha hanao an'izany ve isika hozy ianao dia heverintsika fa zany no hampitony an'i Tsiresy e? Aha, mba zavatra hafa kosa e! Ka le izy anie dia izao e, hoe isika telo irery an no hahalala azy, zay ange no tena mahavaky ny lohako ry Haja e! Zao fotsiny e! Hampiantso anareo mivady izay sy Dokotera Léa ato ato. Ka raha tonga miresaka isika dia miangavy anao aho mba tsy ho be fanontaniana mihitsy, hanaiky fotsiny izay lazaina anao eo. Manimba zavatra betsaka ny fanontaniana. Eny ary e! Matoky anareo aho an! Ary aza atao ela re fa. Potika ny fiainako e! Rava ny tokantranoko! Menatr'olona i Haja, menatra! Raha vao tonga eo tsy resy dia tambatambazo tsara izy. Ary mandefery ianao. Aza be famaliana na be adikadina ny amin'izay nalehany. Tsory aminy fa azonao tsara izay mahazo azy. Ary ambarao aminy fa mandalo fotsiny io rahona io. Tena mora am-pitenenana loatra anie izany resakao izany ry Haja e! Za koa ange tsy hijanona amin'izao e! Hiezaka aho ny hanantona azy ary hifampiresaka aminy. Zay izany ko! Fa aza gaga ary ianao raha toa ka hoe hiantsoantso anao matetika an! Zay mihitsy no saika holazaiko, kanefa mbola averiko ihany an! Ok na i Nanja rahavavinao aza tsy hahalala ny fifandraisantsika manomboka eto. Manova zavatra betsaka hoa aminao le adikadina. Azonao zay e? Azoko re e! Fa dia misaotra re ry Haja a! Ianao re ny sisa ny fanantenako e! Mandrosoa aty mihitsy aloha i Haja e! Hum. Tsy mety mantsy sao dia misy mandre ny resatsika. Mandrosoa. Ie. Dia izay hoa ny hevitro farany e! Tsy misy azo hamahana an'ity olan'i Anja sy Tsiresy ity afa-tsy ny fanaovana sorona ny tokantranoko ihany. Le izy anie raha ohatra ka tsy hipika mandrakizay ny resatsika a, dia mety tsy hisy olana. Fa izay eny antsefatsefany eny no tsy hay. Ary raha ny fahitako an'ity cas an'i Tsiresy ity a, dia tsy misy vahaolana mihitsy. Efa izay mihitsy izy ko. Tsy voaovan'ny siansa intsony. Izay no mahatsara ny tsy filazana amin'ny marina momba an'io cas io aloha e. Dia manahoana indray ary ny fandraisan'i Anja an'ity vahaolantsika ity e? Hanaiky koa ve izy hanao sorona ny tenany sa. Rehefa minena amiko dokotera fa hitana ny tsiambaratelontsika dia anjarako ny milalao ny toean-tantara rehetra. Tsy tokony hiandry ela anefa nareo satria efa mihalehibe ihany anie i Anja e! Ary efa tena mila fanaraha-maso akaiky dia akaiky mihitsy ny fiatrehany ny fitondrana vohoka, indrindra moa za fa ndeha hisotro ronono ka tsy hay izay ho fandehany. Fa zao aho mba saiko hilako hevitra aminao kely e! Hum, ny ananao e! Tokony ho vataniko ve ny fametrahantsika vahaolana sa lambolamboana, asiana sentiment? Raha ianao izao no misafidy dia inona no tianao? Tena tsy haiko. Raha hivantana ianao an, mety ho sarotra inoana ny fanekeny. Raha hoe handambolambo indray ianao, ahoana ny handraisany azy? Aleo ary fa hitako eo ihany ny hanaovana azy e! Miantso anao avy hatrany ary raha vao vantany vao mandry ny resakay a! Tsara aloha raha manova filalao kely nareo efatra mianadahy mba tsy hampiahiahy ny sasany an! An? Inona ohatra ny hevitrao? Hum, hoe manomboka izao an, dia mamorona fiaraha-mikorana matetika e! Hum. Asehoy eo ampahibemaso eo fa mifankatia fatratra ianareo mpivady mpivady avy. I Anja anie izany mety efa tsy olana loatra e! Fa ty Nanja sy Tsiresy no mila hay tsara ny miara-milalao aminy a! Ka izay indrindra mantsy! I Fitia koa etsy andaniny tsy azonareo odia tsy hita. Ho sarotsarotra ihany ny fandidiana dokotera a! Kanefa aa misaotra anao aloha nanaiky hiara-mihosina amiko e! Ary matoky koa fa hiara-dalana hatramin'ny farany isika na inon-kidona na inon-kitranga. Ho an'ilay vahaolana tsiambaratelo? Izay indrindra. Andao ary hisaraka amin'izay e! Dia izao an, mba ilazao vaovao aho raha ohatra ka hoe misy azo ambara. Efa manahirana mihitsy ireto mason'ny mpiara-miasa amintsika sy ianao ireto ka! Marina e! Hoe nahazaka zaza bodo ve Dokotera Léa? Aoka re ry Haja a! Aa, tsy maintsy izany izao ny eritreretin'ireo e! Haja a! Hum? Haja hoa! Hum. Ataoko fa dia matory. Aa, tsy mbola matory aho fa misy inona e? Lasa ho any saiko ny amin'ny Anja sy Tsiresy. Maninona? Tsy mahita tory mihitsy aho. Marina tsy mampalahelo ahy ilay zokiko ka. Aa, rahona sendra mandalo ihany ireny e. Izany ve? Inona ary no tokony hampanahinao eo? Fa inona ho any no mba resak'i Anja aminao e? Humm, inona moa fa dia izy mitaraina amiko foana fa toy ny tsy misy fitiavana intsony mihitsy hono tsy resy fa ohatry ny miteny amin'ny vata aman-kajo rehefa miresaka aminy izy. Marina ve izany? Ho hitanao eo fa hiverina amin'ny laoniny ny fahasambaran'izy ireo atsy ho atsy. Izany? Fa misy vaovao angaha ry Haja? Ahoana hoy Dokotera Léa e? Hein? Ino koa moa dokotera misy toetra izay ko? Mba sendra nandalo toy ny fanaoko aho ny tamin'ny zoma io. Avonavona re izany nataony ahy izany. Aiza koa e. Nitsoahany mihitsy moa nge ty za e. Asa raha inona no nahazo azy na inona. Hum, mba mety sendra nifanojo tamin'izy niasa mafy kosa angamba fa tsy manao an'izany le ahy e. Zay angaha ko. Mafy ange ny asany ao e. Manampy trotraka ny fitadiavam-bahaolana hanampiana ny Anja sy Tsiresy. Ka inona no mahatonga anao hilaza hoe hiverina amin'ny laoniny ny fahasambaran'izy ireo ary ka? Ka tsy mahandry andro tsy mahandry alina izay mikaro-bahaolana. Hay! Ary na tsy mahita aza, reseho lahatra ny rahavavinao mba hanaiky fa ala nenina no atao. Manjary moa dia isaorana ny avo, tsy manjary indray ekena fa lahatra sy anjara. Fa inona indray kosa aza no mba andraikitra tokony ho raisintsika mba handravonana ny tokantranon'izy roa e? Sao mba mahita ianao? Miezaka mamalifaly azy e! Manantona sy manakaiky azy ary manome hery azy tsy tapaka. Oh ry Haja, amin'ny fomba ahoana ange no anaovana an'izany e? An? Ny dingana voalohany aloha dia hiara-mikorana isika mba hanalana sorisory sy hanamaivanana an'izay mavesatra e! Hamorona fety fotsiny tsotra izao tsika. Izany ve? Izany izao no ilain'ny rehetra. Ha! Ohatra marina ihany izany an! Variana amin'ny olana marina isika ka ohatran'ny manadino tanteraka ny fiarahana. Dia fety inona anefa hono izato foronina ary? Ka tsy anniversaire-n'ny Fitia moa amin'ny herinandro? Ie! Dia atombontsika eo ny fiainam-baovao. Ha! Karakarao ny zavatra rehetra fa za hiresaka amin'i Tsiresy ary hanasa azy mivady. Ataoko fa tsy handà izy noho ny fitiavany an'i Fitia e. Enga anie ry Haja. Tena very ny hevitra ange e. Hatrizay nahatsiarovako saina manko an, dia tsaroako tsy mbola nisy zavatra tsy nitovizanay mirahavavy izany. Na izahay samy tojo ny soa an, Na izahay samy sendra ny ratsy fa amin'izao kosa eh! Nandringa sy nandeha irery ny fahasambarako. Mijaly sy ory ilay kambana amiko. Matokia ianao fa tsy maintsy hivaha io e! Enga anie. Ataovy fotsiny izay ampanaoviko anao. Aza manasa olona maro fa aoka ho fiarahantsika mianakavy fotsiny. Raha tsy mampaninona anareo fotsiny an, dia antsoina ihany koa Dokotera Léa. Aa ka! Sy ianao koa! Maninona? Tsy zakako ny hihaona amin'ilay Dokotera Léa anareo koa. Zay ianao zay. An ka mbola tsy adinoko ilay avonavona an'iny a! He! Fa mahita olon-kafa afaka hanampy antsika ary ve ianao e? Sy azo akory. Fihetsika kely tsy dia voaporofonao any dia tadiavinao handravana zavatra? Aha, mba diniho tsara ihany aloha e! Sy, eny indray ary e! Eo am-pelatananareo marina moa ny momba anay. Ny momba antsika hoe fa nataony ho hafa bela moa isika mianakavy? Jereo fa na dia ny tokantranon-jokinao aza no mandringa dia ny antsika koa no miantsampika. Porofo izany fa tsy hafa bela isika e! Inona koa izao no tianao tenenina amin'izany eo indraika? Miantsampika ahoana izay koa ny antsika? He! Ô ry Haja, hafahafa anie izany teninao izany e! Ka tsy tsapanao aza ve fa ze mahakasika an'i Tsiresy sy Anja dia mahakasika antsika koa e! Mikotroka ny any an dia mihovitrovitra aty amintsika. Ô ry Haja, vao mainka koa nge hitanao izany resaka izany e! Ka vao resaka Léa fotsiny dia mitady hampifanditra antsika ka. Asako! Kanefa dia antoka iray tsy azontsika ialana mihitsy Léa. Ka ny ahy anie zavatra hafa mihitsy no mampiahiahy amin'i Léa e! Maninona anao ary izy iny e? An? Tsy izany fa hatramin'ny nahafaty ny vadiny izay mantsy, eny e, ohatran'ny mitapifipify aminao ireny mihitsy izy ko. Zay ianao Hatramin'ny zay a. oviana ilay any no manelingelina anao amin'ny telefaonina amin'ny andro alina koa ary ka. Hitanao ary e? Maninona? Hein, sao dia diso mitsara olona loatra ianao e. Ary moa tsy ianao ihany no naman'i Léa talohako? Aza atao ireny izany fa angamba dia hifarana ny tantara. Aha! Ka iza moa mahalala na haingon'ny tantara izy ko! Dia tano ara izay eritreretinao e! Averiko aminao ihany anefa fa lehibeako Léa a! Ampiasainanao tsara aloha izay! Ary dokotera izay! Ka na dia dokotera aza ve hono dia misasaka ny alina miantso anao manontany vaovao Aa, an! zao! Zao ry Nanja, tsy te hifamaly aminao lava aho! Miantso ahy manontany vaovao matetika izy, ary miankina amin'io vaovao io ny vahaolana rehetra ka mba anisan'ireo tsy mahandry andro tsy mahandry alina toa anao koa izy. Eny e! Rahoviana moa no aleo duc anao ka? Sady toa si. Mampiady antsika koa ity resaka le aty fa aleo hijanona any. Ka ianao saro-piaroko. Eny si mangina. Dia ahoana? Hanao sakafo sa cocktail hanao tao amin'ilay fety aloha zato izy? Ee, tsara aloha rehefa mahay mamadi-dresaka e. Masosotra ahy Haja ka. Izay hitanao mampisy ambiance ary atao e. Sady tsy mbola maika izany fa mbola amin'ny herinandro. Ah, fa vonoy aloha io jiro io dia aleo hiatrika torimaso fa mbola hanahirana ny hikaroka azy. Tsy tsindriko intsony ny foko kanefa toa ohatran'ny mampety ny tetika ihany ny fipetraky ny ahiahin'i Nanja. Anjarako amin'izay ny milalao ny tantara hatreto. Hono hoa akia Haja a, ohatran'ny sady mieritreritra aho eto hoe tsy aleo ve asiana plat de résistance ihany fa mety hanariva ange isika e, sa ahoana ny hevitrao? Haja a! Haja! Chut! Dia avelanao hiteny irery fotsiny koa ny olona. Chut! Tsy rahanao mihitsy izany ny fitondranako. Mody ô! Ary dia tena tsy mandrendrininenina mihitsy izy izany a! Ny trano anefa aty mitafotafo tsy mety akory. Aleo rangahy tonga dia hidirako a! Velon-kira vao maraina mihitsy anie izany zobaviko izany e. Oay, oay, Ihaja, fa ahoana kay no nidiranao teo? Andray? Niantsoantso mafy mihitsy aho fa tsisy namaly. Tonga dia niditra ako. An, ka inona hono izato vaovao e? Toa velon-kira hoa ianao izany e? He, faly sahirana e! Ary miezaka mitsiky koa. Izany e? Ehe, fa ahoana koa moa ianao tonga maraina be ity ry Haja? Miala tsiny aloha an, mbola vao eto am-pandaminana aty. Ka inona re no ataoko anao e? Kafe sa dite? Inona mety aminao? Raha misy dia vary amin'anana atao ahy e! Tsy mbola nody aho mantsy fa vao avy garde io dia nivantana taty. Izany ve? Ka ohatran'ny hitondra vaovao mahafaly angamba ianao amin'izao ô! Raha tsy izany ve dia aza miresaka koa aloha fa manjary hanamaloka ny tontolo androko indray a! Voalohany aloha dia hanontany ny akon'ny korana teo aminareo aho e! Nanao ahoana? Mba nisy vokany ihany ve? Porofo izao hafaliako izao. Mahafinaritra izany ka. Hitanao ara fa tsy mahazo mora kivy sy manary toky izany. Izay aloha e. Tazako mihitsy izy teo am-bavahadin'ny toeram-piasanay teo. Faly sy mikorana, mikakakaka vao maraina miaraka amin'ireo namany. Izany. Izay ange no nasahiko namantana taty e. Ka tena falifaly mihitsy ange izy lasa niasa any e. Hitako ka. Ary nilaza mihitsy ary izy fa hoe izy hono no hitsena ny fitia androany a, dia hanatitra anazy any aminareo, dia hisaotra anareo mivady koa hono izy e. Fa nisy zavatra tena nahafaly azy mihitsy tamin'iny fety iny ange e. Inona no tokony hisaorana anay e? Fa zao, tokony hiditra amin'ny planina manaraka amin'izay ary isika e. Zany a! Izay anjarantsika telo mianadahy amin'izay no hilalao azy. Zay indrindra mantsy ny saika hanontaniako anao e, satria manahy fa toa ho vetivety any ity masoandro mibaliaka ity raha tsy. Androany no hanombohako ny dinika voalohany aminao. Ka dieny ety am-piandohana ary dia lazao aloha ny hevitrao ary ekenao ve ny soso-kevitray dia manome toky anao sahady aho fa vonon-kanampy anao hatramin'ny farany. Izany e? Ary raha sanatria ka mitsipaka ianao Dia miangavy aho. Ny soso-kevitro no aoka ho lavinao fa ny tenako kosa aa. Aza tsipahana satria noho ny fahasambaranao no nanosika hitady vahaolana tsiambaratelo. Hay Haja, mampangitakitaka ahy koa izany resakao izany ry Haja. Marina mafy e! Tena aa, mangitakitaka mihitsy aho ka! Hum, ok izay ny ranomasonao ary diniho tsara ny valin-teninao. Raha manaiky ianao dia aza miantso ahy mihitsy fa biby fotsiny atao ahy. Zany e. Raha tsy mety aminao kosa ilay soso-kevitra dia atso mivantana na amfiry na amfiry. Zany ve? Ary forony eo fotsiny izay tianao horesahana fa tonga dia takatro e. Eny ary e. Misaotra anao aina aloha ry Haja. Ary. Manome toky anao aho an, fa raha alina ihany dia ho azonao ny valiny. Mandroso akia i Antsa a. Eny nareo izany tsy mba nandalo an. Dia tsy tafandalo aho an. Iny koa ilay kambana amiko fa tsy mba nandalo. Ah, sahirana akia za fazatsiny a. Chut, hitan-dry ihany fa tena ao anatin'ny fianarana koa fitia ka dia reraka mivezivezy. Sangy akia mahatsapa e. Tsy resy koa moa tsy dia tazana firy intsony koa na akazoko. Aa, zandry aloha akia dia tena ialako tsiny fa nanao tsy salama mihitsy ange za akia tao ao zay e, tena tsy tia mivoaka mihitsy akia aa. Zany eny tokoa fa maninona marina moa ndry tô maimay molotra, lalindali-maso, hafahafa ihany zany a! Fa tsy haiko. Fa nga tsy niteniteny zavatra tamin-dry aloha dokotera Léa e, an? Hum, ndry koa. Maninona ka? Fa nga za sy ty dokoteranareo ty dia mifampiresaka be ohatran'ny taloha zany intsony e? Ary i Haja? Hum, fa misy inona akia? Marary inona ndry ty e? Eny e, azo lazaina hoe aretina satria tsy mampahazo aina. Zany e? Nefa koa fifaliana satria. Oay! Bevoka re i Antsa e! Andray! Ie! Efa handray telo volana akia ny kiboko a! Fa dia tena tena tsy mahazaka an'ilay manaizana mihitsy koa ange akia dia io no tena mandreraka ahy e! Izany ve? Nga tsy sasatra ihany hozy izy ndry mankany amin'ny dokotera e! Izany anie no mahagaga ahy hoe mbola tsy maheno vaovao nga ndry io e! Marina akia raha mba nilaza an'izany i Haja a! Maninona? Matoky indra tonga eo androany fa angaha moa i Haja mahalala? Matetika aloha an, za sy tsy resy no hitany avy eo amin'ny biraony e, saingy mifampikopakopaka fotsiny dia tsy miresaka e! Dia i Léa koa ve akia dia tsy efa nilaza taminy fa mba mahagaga ahy izany an! Dia mahagaga mihitsy akia fa tena ratsy fanahy mihitsy ity Léa Léa anareo ity a! Izay indray diso Léa. Raha izany ry a, dia aleo mitady dokotera hafa hanara-maso an-dry fa tsy atokisako ny olona manao an'izany ka. Tokoa e. Kanefa tsy tokony hanome tsiny azy akia tsika satria tsy tokony ho anjarany ny manila an'izany amin'ny olona fa izahay tompony. Izaho aloha no diso e, tsy avy dia nanantona an-dry Izay silaky ny aiko fa raha vaovao marina ny fisian'ilay hoe zazakely. Sy, avelao izany ho any aloha e, sy. Fa manao ahoana anefa hono aloha ny fahasalaman'izato zazakely kely e, Anse. Dia ahoana koa ny hafalian'ny tsy resy? Faly be hoa. Ny zazakely hono aloha tena salama tsara mihitsy e. Fa izaho fotsiny ange kely hoe mety ho didiana e, satria hoe Zay hono no azo antoka kokoa noho le taonako efa hoe mandroso ty. Hay ve, sy aza matahotra fa efa tsy sarotra tsony ny fahiny tsony ange zany mandidy zany raha hoe olona hiteraka. Hum, ny vola fotsiny no manina tsara. Zay io. Eny e, tsy mafy noho ny namoizako anjanako izany aho. Vonona ny hisedra ny farany ary hanja fa tsy resy hoy ndry. Hum, nanao ahoana tokoa? Fety nandritry ny herinandro ny azy sy ny namany. Zany? Ie, za amin'izany an, ao an-trano, mm. sahala amin'ireny mpanjaka vavy ireny. Hitako e. Kenakenaina, kajikajiana ery. Oka resy a. Vatrany mihitsy anie akia izany hoe tsy miasa indraindray rehefa ilay hitany reraky ny mandondo sy mihoakoaka iny aho e. Zany. Andre, mahafinaritra akia izany a. Fa dia mirary soa anareo mivady, dia mivavaka ho anareo mianaka ihany koa mba ho salama ary dia ho tafita soamatsara. Misaotra akia. Fa hono ahy e. Ah. Efa fantatra angaha hoe lahy sa vavy? Noteneniko mihitsy aloha dokotera hoe tsy jerena e, ary tsy lazaina ahy fa aa ny naka izy izay tonga eo an, hifaliako daholo na lahy na vavy an. Hay, eny e, dia ahoana aloha ny hevitry ndry ny amin'ilay tadiavana dokotera hafa teo e, han? Za hoa miteny Hoe? fa raha mbola i Léa mantsy an, dia ohatran'ny tsy hifanaraka loatra isika roa an. Izay ndry izay a! Ka mety tsy ilaina akory anie akia izany rehetra rehetra izany e! Satria efa niantso ny ray aman-dreniny tany an-dafy anie tsy resy e! Ary hum! Mety ho alain-dry zareo any aho a, dia any mihitsy ianao hiteraka. Hay kosa! Tsara kanjo ankizy izany a! Eh! Dia mirary soa be da be. Sady sady hahita an'izany andafy izany ndry no hahazo zazakely. Oka retsy. Azo ambarana tsy misy toa an'izany izy ilay ankizy izay. Eh! Dia mety rahoviana no handeha nefa? Ka io aloha an, miankina amin'ny visite any, fa rehefa hoy dokotera hoe afaka misedra fiaramanidina amin'izay dia manomana ny diana izahay. Ah, ka raha izany dia rahoviana izany isika no hifety? Dia miantso anareo telo mianak'izay. Izay ihany akia aloha no hitako hoe mety a. Fa le izaho le mbola tsy mahazaka manaizana iny mihitsy anie dia aleo aloha akia miandry kely a. Kanefa na izany aza an, tsy maintsy ho avy any izay sy Haja mba hiarahaba anareo sy tsy resy. Aleo akia amin'ny lahady a, sa ahoana? Aa, tsy maninona mihitsy izany ka. Hay. Fa aza mbola lazana aloha fitia a, fa aleo izay mivady aminy a miresaka aminy. Asa na hanao ahoana ny hafaliany izao raha mandre an'izany. Izy anie akia ato ka mitaraina mihitsy fa hoe adinon'i Neny sy Dada hono izy e. Lazainy mihitsy aza fa miady hono isika efatra matoa tsy mifanantona intsony e. Aoka retsy a. Ah, zao e. Aleo an, fa izaho mihitsy no hanazava aminy. Aza matahotra indry e. Mety e. Fa aleo aloha akia handeha amin'izay ka. Sahady? Hum. Ohatran'ny mahakamokamo be an'ahy izany fofon-daokan-dry izany. Inona akia izany? Mahereza akia fa aretim-pahasoavana ange io e. Izay akia, lasa an, veloma dry dia mampamangy aminazy mianaka an. Ndao ary e. Eny ary e. Hum, tsara be. Mitombo tsara ny zazakely. Hum. Salama tsara ihany koa ny reniny. Zany e. Ary eto koa angamba ny fotoana tsara indrindra ilazako aminao fa hisaraka isika. Fantatro fa tena zava-tsarotra ny diavintsika dokotera vao tonga amin'izao zavatra izao tsika fa dia izahay re no miala tsiny sy mifona aminao e. Nampiditra anao tamin-kizo tokoa raha raha izay no ilazana azy. Anjaran'izay mitsara mitsara antsika e. Fa ny zazakely na toy inona na toy inona dia tso-drano fa tsy kizo. Marina izany. Ka dia mirary soa anao indrindra aho e. Ho tafita soamantsara ary ho hainareo ny handanjalanja ny vokatry ny nataontsika. Za no hisaraka aminareo fa raha ny marina dia tsy afa-bela amin'izao raharaha izao aho. Tena misaotra anao be dia be aho dokotera ary soa aza fa tsy romoromo ny hisarahantsika fa dia efa tendry tokoa angambany izany mba hanamavainana ny enta-mavesatra. Tsy misy isaoranao izany fa mahaiza fotsiny mifanaraka tsara nareo sy Haja mba tsy hisian'ny fiantraikany amin'ny fifandraisanareo efatra mianadahy ny vokatra. Avereno amin'ny laoniny ny fifandraisanareo e! Ary farano amin'izay ity fifampiahatanareo sy Haja ity fa lasa miteraka ahiahy amin'ny mpijery. Matahotra anie aho dokotera e! Tsy maintsy mifanaraka nareo e! Fa ny faharavan'ny finamanana eny Sinanja aza efa tsy fidiny. Dia inona izany no ataoko hozy dokotera ka? Oui! Hay! Ohatray! Hay ve i Haja e! Saro-pisaina ianao fa mandrosoa! Misy mitady anao ato. Zany ve? Hum. Ary ah, aleo aloha andeha hanao goûter kely fa eo nareo miresaka tsara a. Madame Antsa, arahabaina aloha izany fa zao vao tena nifankafantatra e. Faly sahirana e. Ny lafy tsarany re andraisana azy e. Hitantsika ilay vahaolana tsiambaratelo ary aoka isika samy hahay hiatrika ny tohin'ny tantara hampitoniana amin'izay ary. Ka inona koa moa no azoko lazaina intsony e? Misaotra anareo aho e! Nanampy ahy an! Na dia sarotra sy nangidy indrindra aza ilay vahaolana hitantsika. Izany indrindra no ilako resaka aminao i Haja a! Tsara hoy Dokotera Léa raha faranana amin'izay ny fifampihafahafaana. Aleo averina amin'ny fahiny ny fifandraisana. Aza mena tsiny ary Haja a! Fa tena sarotra dia sarotra tamiko a! Ny nanaiky an'iny nataontsika iny. Kanefa tiako re ny tokantranoko a! Ka tsy maintsy nanaiky aho. Eto aho dia manome toky anao fa hamerina ny fiainantsika efatra mianadahy amin'ny laoniny amin'izay re e! Na za koa aza dia manome toky anao fa hanao toy izany koa e! Fa ny iangaviako anao dia izao. Ahoana? Ny mba hanomezanao vaovao ahy tsy tapaka. Na dia any ampitan-dranomasina any aza nareo. Aza matahotra ianao Ihaja a! Fa ampandrenesiko tsy tapaka izay mitranga any nareo telomianaka. Dia handefa sary aho an! Dia za koa ne Ihaja tsy hijanona ela any e! Rehefa tafita soamatsara fotsiny aho dia miverina izahay. Dia mirary soa anareo mianaka ary e! Misaotra. Ary nilaza tamiko koa Nanja fa hanao fety hono nareo? Ie, sady nataonay hirariana soa anay telomianaka handeha ho any am-pita ange ilay fety kasainay e! Hay! Dia eo koa izany an, no antenainay koa hoe hamitranana ny fivanantsika, sahala amin'ny hoe voatohitohy an'iny e! Sa ahoana ny fandraisanao azy? Mety mihitsy aloha izany e! Fa ny tsy tiako fotsiny dia le toetran'i Nanja. Maninona? Manilikilika an'i Dokotera Léa. Tsy ho any hono izy raha vao asainareo ao Léa. Ehe, aza manahy re enao e! Efa nifampiresaka tsara zay sy Léa. Ay! Izy ary anie efa nitso-drano anah e! Ary dia tena tsy manana alahelo amin'i Nanja mihitsiny izy. Fa tsy maintsy hoe nanao an'ireny cinéma rehetra ireny fotsiny anie izy e, mba ho fanampiana antsika. Dia tena mihevitra mihitsy ange Nanja hoe mifankatia za sy Léa e. Ka nefa raha tsy nanao an'ireny koa aloha izay a, dia ho sarotra ny nahazoantsika an'izao vokatra izao. Aha, ataoko a, fa aoriana kely izy a, dia haifoana amin'i Léa ihany rehefa hitany fa ho avy ilay dokotera vazaha le mifankatia amin'i Léa iny e, le hampiakatra azy ho vady. Ie. Ary tsy ho ela anie izany e. Samy mirary ny hiravonan'ny disadisa amin'izay ary isika e. Ary samy mbola hanao voady fa tsy hifamadika ary samy hitazona ny letsambaratelo. Marina izay. Izay aloha ry Haja a. Aleo aloha handeha fa mbola eto am-perinasa mihitsy koa nareo ka. Marina mihitsy izany fa dia mirary soa anareo e. Ntso, mangina moa zanak'i Neny e! Hay ve! Fa maninona koa ary ity zaza ity e? Ok moa! Ah, tena tsy tsarotra ny toe-tany aty Madagasikara aza ve e? Hum, inona re no ataoko e? Hum, ah, hiantso an'i Haja ve za dia izy no mahalala an'izay dokotera tokony alehako e? Oka moka izay a! Oka hoa zay e! Maninona ary ity zanak'i Neny ity? Bianca! Oh moky a! Bianca! Ee, dia tsy reny mihitsy aho mandona ato ka! Oay! Te, tena inanjy io! Tsy, tsy te hifanena aminy aho. Aa, hihaja aloha no tiako hihaonana aloha ka! Inona re no ataoko e? Hay! Bianca! Fa maninona nareo mianaka e? Vao akia, ato anie aho e! Hay ve ndry e! Azafady akia fa tsy reko mihitsy aho. Mandroso ndry. Fa inona re olona ko? Mandroso e! Fa maninona zazakely ka? Marary angaha? Indry ange efa nilazako fa aleo aloha nareo mipetraka any aminay e! Jereo ange ty ndry e! Reraka sy mampalahelo ery fa ahoana akia? Ka sahirana fotsiny akia a! Fa i Mitia fotsiny akia ohatran'ny hoe somary mampanahy ahy mafy an! Fa ahoana? Ka tsy hay na misy mahazo azy an, na maditra izy, na koa hoe mety tsy mahazaka ny fiovan'ny toetany tampoka angamba. Mba mahagaga koa akia ny namelan'ny tsy resy anareo mianaka hiverina reto taty ka! Fa misy inona marina tany e? An? Ka ireny efa voalazako an-dry tamin'ny telefaonina ireny e! Miady be tsisy ohatr'izany izay a! Raha vao latsaka fotsiny mitia dia tena tsisy fiainana vanona intsony akia tany a! Aa, aleko akia mijaly aty a! Toy izay anie tany no lany a! Fa fa zao akia a! Mba afaka ilazan-dry fotsiny ve akia aza mba hijery dokotera izay tokony hoe ho ataoko? Hay, tsy misy olana izany e! Miomàna ndry fa asaiko alaina eo. Za mantsy tsy afaka hanaraka an-dry ihany aloha fa antsoiko izy handalo aty dia miaraka nareo, mety izay? Aa, mety akia dia tena azafady akia Nanja fa vaky ny lohako. Mandehana aloha miomana fa avelao mety ho soloiko e! Aiza ny akanjony? Aa, aleo ihany izy akia soloko a! Aleo ndry miantso an'i Haja akia, andana tsovy i Haja. Fa inona koa ty mahazo an-dry e? Hein! Sao dia ataon-dry ho tsy mahay mitaiza kely ve ity za ity e? Izay hanolo zaza koa ve akia? Aiza eto aty dia mandeha any moa e? Ka zao e, tsy mila soloina ankizy fa vao teo no nampandroako a. Oh, ya. Mandehana aloha atsofy fotsiny Haja, Nanja hoa. Mianara ihany hoa mitaiza. Vao mangiran-dratsy be izao koa ve dia nampandroina ny zazakely? Chut! Ary maninona koa no toa totofana akanjo be toy izao izy ity e? Aza atao mafana be ohatran'io! Ah, ataovy maivamaivana ny akanjony! Izay koa ndry e! Mba miteny ery ndry na miba collant fitia nefa ndry ity koa vao miasa mafy loatra. Coronaire be amin'izao andro mafana be izao ve retsy a? Ah, nalao ty ka. Ah, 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 aza lana kely. Ah, masosotra koa ndry ty ka. Avelao amin'izao lanja. Zanako ndry ery koa ty za. Ataovy eo ny andria fa lasa aho. Chut! Eny an-dalana aho miantso an'i Haja. Ah, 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 misaotra betsaka akia fa ndana fa miandry eto izay mianaka e. Loza, saika loza, saika hitan'i Nanja. Mandreraka ahy mihitsy akia ry Haja mieritreritra an'i Haja ka. Tena mandreraka. Misy inona e? Tsy hitako mihitsy izay mahatonga azy hiova be amiko toy iny. Ohatran'ireny tsy mba rahavavin'ireny izany mihitsy aho indraindray. Tsy azoko ka. Ah, aza omena tsiny kosa izy akia fa mafy ange izao mahazo azy izao e. Na izany Ny aza. tena rery, ny vady nandao tsy hita popoka. Hum, za aloha ohatran'ny tsy mandry ny saiko raha tsy mandre na tafaresaka amin'ny tsy resy e. Hein, misy aton-javatra goavana tsy azo leferina ao matoa tsy resy nandao azy. Efa fahasoavana be izao indray ve hoy ianao dia. Ka efa reny voalazan-dreny kosa ko. Ka raha io toetran'i Anja io an! Hum, mety ho avy amin'i Anja mihitsy ny anton'ny fisarahan-dry zareo. Aha, ianao koa o! Zany? Fiainany re izany e, ny antsika banjinina. Eh, marina ny anao. Rehefa saro-tiavina ohatran'io izy dia ialako ihany koa ka. Marina e! Zao efa impiry tenenina hoe andao hipetraka aty. Tsy tratra fa efa nahita trano nofaina indray hono. Ka tsy te hanakorotana kosa angamba izy e! I Haja. Ahoana ry Nanja? Kambana amiko anie iny e! Firifiry ny olana goavana niarahanay nivahana. Izay zavatra kely tsy hay hoe ahoana dia tonga dia hiatahana amiko ohatran'izao ve hoy ianao? Aa, avelao aho izany ho any fa zao, omany ny entako fa voahiraka indray aho e! Andeha rahampitso. Ha! Tena tsy tafapetraka intsony koa ity ianao ity hatramin'ny nandehanan'i Léa izay a! Ha! Lasa mpiary ny havako a! Tena lasa mpiary mihitsy moa izany. Izy foana mihitsy no mitazona ahy tsy hihetsiketsika teto hatramin'izay. Ny entana toy ny ahoana ary moa izato omanina e? Valizy sa sakaosy fotsiny sa. Herinandro any ho any e! Ka izay fantatrao fa mety amin'izany atao. Aza adinoina fotsiny le palitaoko maivamaivana iny fa misy fivoriana be tsy maintsy atrehana any a! Fiara sa fiaramanidina izato izy? Fiaramanidina ka. Ahay. Mbola ho any Diego koa anie raha vao tafaverina avy any e! Fa ahoana mihitsy e? An? Tsy azoko. Inona mihitsy no nahazo antsika fa dia nikorontana ambony ambany hatraty amin'ny fiainantsika aty mihitsy? Sahala amin'ireny hoe niara-mibaby ozona izany isika mianakavy? Tsy azoko an! Tena tsy azoko. Asa ve ry Nanja ozona a! Aza dia miteniteny foana ianao ka! Efa hitako. Angaha moa tsy tsapanao fa tena mitondra fikorontanana ny isan-tokantrano amin'izao? I Fitia lasa zaza sarotra sy marary fiteny. Hein, sao dia ianao no manasaro-javatra ka! Hay, avy indray ianao. Diso mandray atendrony loatra ianao. Ss! Maika aloha fa alamino ny entako e! Ary aza dia mandefa eritreritra be loatra moa e! Ny fiainantsika banjinina. Hum. Dia tena tsy azoko intsony mihitsy ity fiainana ity ka. I Haja antenena handamin-javatra indray ity. Toa manity fo tsy miraharaha ihany koa. Eh, aleo aloha handamina an'izato entany fa tsy. Hein! Dia inona indray izany izao no entiny? Aleo rangahy valizy a! Satria hitondra palitao izy any ka! Hum! Aha, ampy ireto ka! Ohatra e, ilay palitao aza hitako ka maloto. Ohatran'ny nentiny tamin'ilay fety ry manko izy izay raha tsy diso aho. Ao tokoa aloha jerena. Ah, aty eto. Eh, tena maloto izy izany. Chut! Ka tsy maintsy sasana haingana ity izany ko. Jereo fa mbola feno zavatra ato am-paosiny. Ha! Ary inona ity? Taratasy? Ao e! Ndry! Toa taratasim-bola. Ah! Ary toa misy anaran'i Anja. Ary ity? Reçu avy nandoavana hofantrano dimy volana be izao. Ary indrindra koa re dia amin'ny anaran'i Anja. Hein! Fa ahoana koa izao e? Hein? Fa misy inona mihitsy e? Hein? Tsy azoko. Inona izao ny antony tsy ilazany amiko fa manampy ny rahavaviko izy? Ahoana no tsy ampahafantariny ahy ireto zavatra ireto? Hum, raha mba manan-kevitra ny haka an'i Anja anefa aho dia tsipahany marin-drano fotsiny izao. Aa, tena misy zavatra tsy azoko intsony. Tena tsy azoko. Inona loatra re ny dikan'izao e? Chut. Sao kosa ary izaho marina no diso mandray an-tendrony e, an? Aa, aleo aloha andrasana fotsiny rangahy izay mitranga. Hum, aleo tohizana izato fampiriman'entana ary aloha e. Aoka ataovy a! Ty a, misy whisky sao dia mba ity aloha no azoazon-dry e! Fa ndry koa angaha moa lasa misotro an'itony zavatra itony eh? Aiza kosa e! Asa! Tsy dia hoe misotro an, fa mba herintaonandrano kosa akia ilay zanako dia mba faly re tsy aho. Hum, ary i Tsiresy ve akia tsy mba nahainona vaovao intsony sa kanefa mba fetin-janany ankia androany ary tokony mba fantany na dia hoe fiarahabana fotsiny aza, asa? Ehe, efa tsy re intsony izany e! Izany ve? Kanefa asa aloha e! Lazain'olona anie ange fa hoe eto Madagasikara hono izy amin'izao fotoana izao e! Jereo ange akia ny hafalian'i Fitia mitrotro amin'ity e! Onso! Mahafinaritra e! Andray re ty izy! Fa io zaza io kosa ange akia no namitrana ny fihavananay sy Fitia e! Efa tsaroako hoe nankahala mihitsy izy io tao ho ao izany an! Izany ve? Ka isika koa ange akia ohatran'ny dia tsy mba nikaroka izay nampitambatra loatra e! Taloha anefa ery ny fahoriantsika. Hay ery ny mikaroka fiarahana. Efa tondra iny faniriantsika vao. I Anja, ao aloha mba soloy ny zanakao fa ohatran'ny manao zavatra ah. Eto aty ange soloko a! Ny reniny ity efa mivarimbarina sa ahoana akia? Loza! Tena ho soloin'i Anja ilay zaza. Inona re no anakanako an'io e? Aleo aloha mody antsoina. Nanja! Nanja! Omeo an-dreniny io zaza io aloha dia andao isika handihy e! Aha, vetivety fotsiny akia Haja a! Avy eo isika mandihy, sady mba mianatra manolo zaza indray aho sao tsy mahay eo intsony. Io indray ianao a! Efa hoe vetivety fotsiny hoa. Ao izany zanako izany a! Ao fa soloiny taty ny ndry akia. Mama ndry mbola safononoky ny hafaliana izatsy izy. Sao ndry fa tsy minono intsony fa ratsy izany dia tsy maintsy ho mamy miaraka amin'i Neny. Ao izany zanako izany. Tena nihosina ange ny zaza any taty izany e. Ha! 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 Loza! Fa inona ity amin'ny tongotr'ity zaza? Toa misy tasy ohatran'ny an'i Haja sy Fitia koa ny tongotr'ity zaza. Fa ahoana ary fa tsy azoko ka. Ianja! Ianja, avia, avia aty ndry hoe! Avia akia! Fa misy inona e? Tsy mahay mitaiza zaza intsony koa angaha ndry an? Manolo zaza. Nahoana, nahoana retsy a? Nahoana no nafenindry tamiko ity tasy amin'ny tongotry mity ity? Jereo anie e! Mitovy an'i Neny Haja sy ny zanany. Hum, ndry koa. Ah! Ampiasao ny saina. Maninona? Ka kambana ange ky tsika sy ndry e! Dia mety hoe. I Anja! Antsoy i Anja fa tsy vendrana akory ka azonareo ambakaina a! Izao vao mazava amiko daholo ny zavatra rehetra. Zanak'i Hatsimy ity! André! Efa hoe sika roa kambana dia izay no mahatonga an'io zavatra io. I Anja! Inona? Fa nahoana loatra akia? Nahoana ny teny fitahanareo toy izao kosa e? Inona ireny ratsy vitako lanitra ô? Loza inona ity vitanareo? Ay! Ay, ny mba tsy ahitako an'io izany no nanakanan-dry hatramin'izay tsy hikitika ny zazakely hatramin'izay mihitsy. Za koa moa dia adala loatra ka mitrotro dia mitrotro fotsiny fa tsy mba mailomailo. Tsy ataoko vita mora kosa izao a. Nahoana izay sy resy no dia nifitahanareo a? Izao koa vao azoko no ny antony nialany tsy resy tamin-dry. Tsy mahatao-tody nareo ry Haja, tena tsy nampoiziko, tsy nampoiziko. Nanja, Maninona e? Mifona aho, nandratra anao loatra ity anton-javatra iray ity kanefa meteza ianao hihaino. Zao an, N'inon'inona fanazavanareo dia tsy hisy hanarina anareo eo, azonao izany? Dia ny rahavaviko ihany ve amin'izay ilay silako no nanitsahanao ahy sao dia mba tsy rariny? Fantatrao tsara ny toerako sy ny fitiavako anao ry Nanja ary tsapanao ihany koa ny fahoriana nianjady tamin'ilay silakao. Dia tsy nahay nionona tamin'ny anjarany sy ny lahatra ianareo fa nitady vahaolana izay mampetipety anareo tany an! Nitalaho fanampiana i Anja ary rehefa nambara taminy ny marina ny amin'ny toe-batany tsy resy dia. Dia ianao no namaharany? Izay anie tsy mifankatia e! Ary izay koa tsy niaraka ela akory. Maharikoriko ahy ry Haja fa marenina, mahatsiravina ny zavatra hafa azoko nekena ihany fa. Ity nataonareo dia fijangajangana fotsiny izao, fijangajangana fotsiny tsotra izao mihitsy e, fanitsakitsahana tsy roa aman-tany, tena tsy nampoiziko. Mifona moa akia. Tsy nisy nanam-po ny fivadihan'ny tantara ary nobaikoin'ny fo fotsiny ka tsy nahasaina akory ny herin'ny siansa. Tsy haiko aloha izay ho tohin'ny tantara fa marary loatra izao nataonareo izao. Tena marary. Tantara ratsy tsy ho voakosoka amin'ny taranaka fara aman-dimby mihitsy. Ny mety sy tsara indrindra dia misaraka. Aleo samy manana ny fiainany fa marary loatra izao ka. Nanja, mijanona moa ianao e! Aa, tsy mahafoa anao anie ahy e! Ary tsy sarahanao amin'ny zanako aho izany e! Mifandamina amin'i Anja fa zanakao ihany koa ange ity e! Sady iny izy ity fa tazako iny hein! Eo nareo fa lasa. Nanja a! Nanja hoa! Fa ho aiza re ndry e? Miverena aloha ki mba hiresaka! Nanja a! Aza maika hitsara fotsiny re ndry fa henoy ki izay a! Mba henoy moa ki a! Mifona Nanja! Mifona! Naningotra ny fitiavantsika ilay vahaolana tsiambaratelo. Tsisy nanam-po nivadiky ny tantarany akia e! Very akia! Iza intsony no mba ho ahy e? Tsy vady, tsy havana, tsy rahavavy. Railaosandriana akia za dia ho zava-poana ihany ny tadiavam-bahaolana hatramin'izay e! Meloka nareo n'inon'inona lazainareo e! Avelao aho handeha. Ho aiza anefa Nanja e? Tsy ho inona koa izay alehako e! An? Zao ary e, diso izay ary manaiky an'izany, saingy mba tsy hisoin'ny romoromo be amin'ny fisarahantsika dia avelao hanatitra anao. Amin'izay mba hitako ny toeran-janako. Raha izany foana dia andao fa any ambanivohitra aho mandeha. Any ambanivohitr'i Dada sy Neny no masaka ato anatin'ny lohako aloha izao. Tsy mahajanona eto na iray minitra monja aza. Nanja a! Andraso aloha e! Alaivo any am-pianarana aloha fitia ry Anja dia ento any aminao. Hanaraka an'i Nanja fa sao manao tô foana any iny. Nanja! Nanja! Miakara fa inona ary ity ataonao ity e? Vonona ny hanatitra anao anie aho e! Ary matokisa fa Hanaja an'izay safidinao aho satria meloka. Tsy te hiteny betsaka ry Haja. Tsy haiko e! Avelao mihitsy aloha hisintaka kely. Ohatran'ny hafahafa koa anie izany familianao fiara izany e! Tandremo fa be camion be anie ireny ry Haja e! Moramora! Tsy fantatro, tsy fantatro izay mahazo an'ity fiara ity. Oay, oay, tena lasa ny frein! Moramora i Haja! Ah, tena tsy fantatro izay mahazo an'ity fiara ity. Tena lasa ny frein! Zany, tandremo! Indrisy ry fitan-dratsiko. Tena hoe izay nafafy tokoa ity no jinjaina a! Nafoiko tao anatin'ny raim-pimaso fotsiny ny an'ny mba havako. Havako izay nitia sy nanavotra ahy. Lasa i Haja sy Nanja. Tsy zaka ny mahita ny fahorian'ny fitia kely. Niteny ity kilemaina mandra-pahafaty. Ny zaza anefa anankiroa. Fa mandra-pahoviana no hazakako an'izao fahoriana izao e? Ah, saingy atao ahoana e? Anjara sy lahatra ka tsy maintsy zakaiko. Ary indrindra valiny natao ihany koa. Ary mba tonga nanotrona teto ihany tsy resy a! Saingy dia hoe nandalo dia niserana toy ireny hoe mpamangy fotsiny ireny ihany. He, sady fisarangotry fitia raha nahita azy. Tsapako nangotika ihany aloha ny fony tsy resy e! Saingy ho aiza koa moa e? Lalina ny nafitsokay. Dokotera Léa sisa no mba hoe hany namako. Kanefa dia hoe handalo fotsiny ihany koa fa tsy ho ela koa dia handeha ihany koa izy mivady. Hody nareo ato e! Ooh! Tena saro-pisaina. Dokotera izao. Ah, mandroso e! Ah, mandroso fa ato aho dokotera a! Hay! Ary nankaiza ny ankizy? Matory ao an'efitra ao izy roa vavy e! Mandroso le dokotera a! Ie, handroso tokoa moa za. Dia inona ny vaovao e? Aza hitako hono ka hoe hanao veloma anah dia hanainga ho any an-dafy sahady. Ka tsy maintsy mody ko. Ah, fa nitondra vaovao ho anao ihany koa aho ka. Zany aa, mipetraha re aloha e, mazahoa toerana. Tsy hahapetraka ela fa hampita hafatra fotsiny an. Tafaresaka tamin'i Tsiresy hoa za. Zany ve? Hum. Ary eo am-piomanana ny hiverina any an-dafy ihany koa izy. Eh, tonga teto aminay anie izy tamin'ireny fahoriana ireny e. Fa saingy nijoro ho toy ny mpamangy fotsiny fa tsy niresaka mihitsy ankizy a. Saingy niresaka tamiko izy tao aorianan'iny. Izany ve? Naborany tamiko tokoa aloha ny alahelony e. Nefa rehefa nazavaiko taminy amin'ny antsipiriany ny tanjontsika telomenadahy tamin'ireny vahaolana tsiambaratelo ireny, dia nilefitra ihany izy e. Izany ve? Dia inona moa izany no mba teniny taminao? Mamela anareo hono izy. Andray. Ary maniry ny hifampiresaka aminao. Ny heviny mantsy dia hamerina ny tokantranonareo amin'ny laoniny izy. Ary vonona ny hitondra azy mirahavavy ho toy ny naterany mihitsy. Andray. Tsapany fa fitiavana azy tokoa no nanaovanareo rehetra sorona ny fihavanana sy ny fitiavanareo. Marina ve izany dokotera? Ka efa izany lazaiko izany e! Dia ataony ahoana koa no mbola hifampitaritarika amin'ity za izay efa mitondra tehina sy tonga efa hoe manan-kilema ity? Dia nareo indray no mifampiresaka momba an'izay e! Ny adidiko fotsiny a, dia ny mampita ny hafatra. Ho avy eo aminareo telomianaka eo izy. Dia tiako koa mampatsiahy anao fa ireny vola nampindramiko anao nitsaboana tena ireny a, dia tsy avy amiko velively. Nisy tokoa ny avy amin'ny tsy resy fa mifera mafy aho tsy hilaza an'izany taminao e. Indrisy dokotera a! Toa toa faly aho nefa koa toa matahotra. Eny e, tena menatra mihitsy koa anefa. Kanefa raha izany teninao izany marina dia vonona aho e. Vonona hananitra an'izay ratsy vitako. Ary aza mitomany e. Hanarina ny rodana dokotera a. Ary ataoko izany a, mba handrindra ireo havako ireo am-piadanana. Ary indrindra, sambatra koa aho fa efa manana ny tsy resy. Manana ny tsy resy ho androko aho dokotera. Ah, aleoko izay ny ranomaso e. Efa tsapanao ny tsy nety nataonao, ary izay ny zava-dehibe. Ka aoka mba hitohy tsiambaratelo antsika mandrakizay ity vahaolana tsiambaratelo mba tsy handratra an'ireto zaza ireto e. SF Radio. Vahaolana tsiambaratelo, tantara indray mihaino, nosoratan'i Babatry. Ireo mpilalao, Ny Ony, Bony, Saholy Malala, Alain. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Gaston Randriamanalina.